3X manolotra anao ny vaovao. akasitrany ianao mbola tafaradalana aminay eto amin'ny fahita lavitra madv amin'ity alina ity manatitra ny arava indray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao. Nitondra fanazavana malona ny fantaniana napetraka mikasika ny andraikitry ny fitsarana momba lalam-panorenana malona ny fitoriana fanitsakitsahana ny lalam-panorenana ataon'ny mpitondra ny HCC ity androm-panjakana ity azenana mafy fa tsy omeny lalam-panorenana fahefana andray fanapa-kevitra piato ny filohan'ny repoblika amin'ny asany. Vola Ravoavy sy Mamara Samuely. Tsy omeny lalam-panorenana fahefana velively ny fitsarana avy momba lalam-panorenana andray fanapa-kevitra ampiato ny filohan'ny repoblika amin'ny asany fa ny fitsarana avy na ny haute cour de justice ireriany no afaka manao izany. Mijanona amin'izay fototra ny fahabangan'ny toeran'ny filohan'ny repoblika ianao anjara andraikitry ny HCC raha toka nampiato azy amin'ny asany fitsarana avo araka ny fanazavana no etsy ny filohan'ny HCC androany ho famalina ny taratasy napetraka ny Gasileo ny herinandro lasa teo. Fa raha nandray ny fitoriana ny filoha teo aloha andriamatoa Hery Rajaonaromampianina ny fitsarana avo momba lalam-panorenana ka nanapaka momba ny pacte de responsabilité amin'ny alalan'ny fanapahana laharana 4 HCC bar 2 D3 tamin'ny faha 20 volana Jona 2015 ary koa nandrava ny gouvernemanta tamin'izany ka nandidy ny fametrana ny gouvernemanta iraisana na gouvernement de consensus hanomana ny fifidianana amin'ny alalan'ny fanapahana fa 20 HCC bar de 3 tamin'ny 5 volana mai 2018 dia mbola tsy tafatsangana ny fitsarana avo de justice tamin'izany fotoana izany ka noho izany dia ho fampiarana ny andininy fa fito abenipolo ao amin'ny lalam-panorenana izay manome fahefana vonjy-maika ny fitsarana avo lalam-panorenana hanao ny asany fitsarana avo mandra-pitsangana ity fitsarana avo ity zay nahatonga lalam-panorenana avao tsara ny fitsarana avo momba lalam-panorenana sy ny fitsarana avo momba lalam-panorenana HCC mahazatitsika ny fitsarana avo dia fitsarana hafa zay vao mitsangana votoana ngamba zay ary io zany no mitsara ny filohan'ny repoblika raha ohatra ka misy heverina fitoriana azy amin'ny hoe mety fa nitsakitsahana ny lalam-panorenana veriberina zany fehiny zany ankehitriny efa amperinasa ny fitsarana avo dia tsy andraiky fitsarana avo momba lalam-panorenana intsony ny tsara ny filohan'ny repoblika na haneho hevitra na fanapahana mikasika izay hiverina ho fanitsakitsahana ny lalam-panorenana. Voatanisany andiny faha 20 am'zato sy 20 am'zato voalazako teo ao amin'ny lalam-panorenana ny sokajin'olona sy manam-pahefana afaka manontany ny fitsarana avo momba lalam-panorenana araka izay zavatra voalaza ao. Diso adresy arve ny taratasy nalefa ny Gasileo teo anivo ny fitsarana avo momba lalam-panorenana ny herinandro lasa teo. Mino aho zany fa nametrahany Gasileo le zavatra tia le fitoriana zavatra ity tsy hoe akory tsy fahaizana ny lalàna angambany fa ohatran'ny hoe copie fampahafantarana anay zany no ametrahana azy aty fa mino fa fantatry tsara ny lalàna satria efa mitsangana ny fitsarana avo am'izao fotoana zao dia ny fitsarana avo zany fitsarana mahefa no mikasika an'izay fa tsy manometsiny ny Gasileo zay fa hoy zahay tsara hoe donne acte zany hoe fantatrinay zay izy zany lesona zareo nametraka azy aty fa zay tsy afa manapa-kevitra. Nanamafy ny voalazany andiny faraiky amin'ny 70 am'zato amin'ny lalam-panorenana ny fitsarana avo momba lalam-panorenana fa ny antenimera-pirenena no afaka miapanga ny filoha-pirenena amin'ny alalan'ny latsabato atao ampahibe maso ary laniny ny roapatelo ny mpikambana ao aminy ary avy eo vao azo tsarainy eo anivo ny fitsarana avo. Tsy maintsy mandalo any assemblée aloha io dia ny assemblée zany ny araky voalazany lalam-panorenana zareo ao amin'ny sombabaoka zany no manao ny fiampangana zany accusation manao ny fiampangana vita ny fiampangana dia alefa any amin'ny fitsarana avo am'izay le raha ary io no mahatonga be resaka ankehitriny satria
misy ny tompona ndraiky tambony teo aloha teo amin'ny fotonana teo aloha zay nanaovana fanadiadiana zay tokony hotsarain'ny fitirana avo zay efa mipetraka amin'izao fotoana zao nefa rehefa nalefany amin'ny député dia araky ny tsy liatsona eny moa dia ohatrany hoe mbola ao le izy any mbola dininy zareo dia mbola tsisy dossier notsarainy tonga ny fitirana avo ka asa ny lalàna na tokony mamboarina teo fa misy fa ny député dia olona mpanao politika zareo tsy maintsy zely izy dia manjary mifangaro zany miresaka mise en accusation ny fanenjehana sy resaka politika dia manjary tavela ao amin'ny assemblée ao ny dossier fanenjehana dia vitsy angambany mety tonga na tarabe ny fampangavany any amin'ny fitirana avo. Nisongatiny ireo nadritry ny fiainana tamin'ny mpanao gazety nataon'ny filohan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny maraina teo teny Ambohida. Mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny Cardinal Piat avy amin'ny Nosy Maurice omaly dia niona tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny tenany ary notroniny Monseigneur Paolo Rocco Gualtieri nonce apostolique sy filohan'ny fivondronam-ben'ny évêque eto Madagasikara ny évêque ny Morondava Monseigneur Fabien Rarlamboniaina niompany indrindra tamin'ny vina ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny dinika fa indrindra ny fanamafisana ny fiara-miasan'ny Eglise katolika sy ny gouvernement malagasy ka voaresaka tamin'izany eo amin'ny sehatra ny fanabeazana ny fahasalamana ny fambolena ary ny fahavitantena ara-tsakafo. Ny Cardinal Piat moa dia nametraka ho lara-pamehana ny asombotry ny ranomasimbe indiana ny Madagasikara ny gouvernement sy ny Eglise katolika dia mifanometanana ho amin'ny fitadiavana vahaolana ho an'ny Madagasikara ao anatin'ny ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo sy ny fanatrarana ny fahaleovantena ara-tsakafo. Afa nototsaina tany Ambilobe ny herinandro lasa teo kosa ny congrès party ny atoko TGV izay mitaky ny firotsahan'ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fifidianana amin'ny 13 nilaza ho vonina trandy anohana ny filoha ireo TGV any an-toerana. Resy lahatra ireo tompona ndraikitra eo anivon'ny antoko TGV sy ireo filohan'ny département isaky ny distrika fa indrindra ny mpikambana rehetra atao amin'ny faritra Diana amin'ny asa fampandrosoana izay ataon'ny filoha-mpanorona izay filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao. Tsy misy distrika dino satria samy ahitana ny fototra fitrasa isaky ny distrika atao anatin'ny faritra Diana. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia mandalo fahasaranana avokoa ny firenena rehetra eraka izao tontolo izao fa hita manao ezaka ny fitondram-panjakana ary tsy miraviravin-tanana amin'ny fampandrosoana izay atao. Profita maso ny fahitana ireo fototra fitrasa izay manamarika ny fandrosoana ny tanàna iray. Noho ny fahitan'izany dia nangataka ny firotsahan'ny filoha-mpanorona amin'ny fifidianana ho filoha-pirenena amin'ny taona 2024 avy izao io mba entina loizany ny asa izay efa natao sy hanatrarana ny tanjona dia ho iray hatrany ny mpanohana sy ny mpanaradia ary ny mpikatroka amin'ny fianakaviam-ben'ny Andry Rajoelina aty amin'ny faritany Antsiranana. Kongresy paritra Diana dia feno ny resadresaka teo mifangatana fa indrindrandrindra natao ny bureau politique ny bureau du départ dimy district dimy aty amin'ny région Diana dia feny manona ny filohan'ny république ny filoha Rajoelina ny filoha mpanorona ny antoko dia mbola mangataka ny aty amin'ny région Diana ny mba irotsanao no fidina amin'ny fotoana mamety azy ny bureau rehetrarehetra ny départ Ambilobe, Ambanja, Diego 1, Diego 2 Nosy Be dia nitondra ny teny ny vahoaka zay fihezindreo amin'ny région Diana dia mbola mangataka anao filoha-mpanorona ny atoko TGV ny irotsanao ho fidina amin'ny fotoana mamety azy fa mbola vonina anoananao ny TGV aty amin'ny nord de Madagasikara sy vakivolo mankasitrika antsika jiany. Fotoana iray anaovan'ireo filohana département tatitra ny asa vitan'izy ireo sy fametrahana ny vina hotratrarina mandritry ny congrès paritra toy izao. Fa indrindra nomezana ny toromarika vaovao izay entina namafisana ny fiainana eo anivon'ny antoko ary anambara ny secrétaire national ny antoko TGV ato amin'ny faritany Antsiranana Jocelyne Maxime
ary nanindry mafy moa ny tena ny amin'ny firaisankina tokony hananany mpikamana rehetra eo anivon'ny antoko. Nanamafy kosa ny vondrona parlementaire tim fa atahorana ny sina fipoahana ara-tsosialy malonio no ilana ny fifampijiniana anton'izay anatanterahany mpanohitra ao anatin'ny RMDM fakakevitra ho fanavotam-pirenena mitondra fanazavana momba izany indrindra ny député ny Boriboritany Fadimy no sady filohan'ny vondrona parlementaire tim fetra Ralambozafimbololona. Mazava ny voalazany RMDM irananao nikasa rohetsika tamin'ny asabotsy hoe ho fakakevitra ho fanavotam-pirenena zay le izy tsy mivoana amin'izay fakakevitra mamaka hevitra dia miaina zay voakasika izany na vahoaka tsotra io na olo-pirenena tsotra io na fikambanana io na fikambanana ara-politika io na atoko politika io na iza dia nasaina ho tonga amin'izany hoe fiaonana nikasaina atao teo amin'ny macro zany mba ahenonao inona ny zavatra manahirana azy inona ny mety hososokevina mba hivoahana amin'izao krizy zao hivoahana amin'izao fahasairana amin'izao raha eo anatin'izany hoe tena tokony nakarina ve tena fotoana nampiakarana andreny viditsotika reny ve izao nefa raha mbola $100 mahery kely nisy iny fotoana efa $500 zany ray bariliny zany atao tsy nampiakarina aika zavatra hafa ny ao ambadika izy be dia be ny fanontaniana petraka hoe maninona renyle kompania tsolika mena atsokosoko fanampiana any ambadika any amin'izao tsika miteny zao omena fanampiana ho subvention ny kompania tsolika amin'izao fotoana zao satria mbola tsy vérité de prix no miasa zany zany mila ifampiresahana ny tsy fandriam-pahare manaraka ny teniko teo ny fahamarina ny resaka fiarovana ny tontolo iainana maro be ny resaka piazo izy ny teny frantsay ny ressource na hoe fanaovana tantely efa drakotra ny arem-pirenena zany rehetra zany mila ifampiresahana daholo ary ny hoe indrindra dia nitoetra ny mpitondra fanjakana manao fanaparam-pahefana satria tokony makeo amin'ny toeran'ny mpanohitra satria ho avy eo amin'ny toeran'ny mpanohitra izy aorisinao ary zay resy lahatra amin'izany dia hoe inona ny mety aminy ara amin'ilay lalàna rehefa tonga eo amin'ny toeran'ny mpanohitra izy izay ny tokony izy le didinika fa tsy hoe iandro tonga any amin'ny fanoherana izy vo hitapatabo indray. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. C'est trop génial! Un large choix de carreaux abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mampikaikaiky ny mpanjifa ny fatapahan-jiro lavareny sy nisy ny fidinana an-dalambe nataon'ireo mponina teny Itosy Androany ny fatapahana tarobian-jiro mitondra ny herinaratra miainga eo Ambohimanambola mamatsy ny Tana Sud no anisan'ny antony nahatonga ny fikortana ny famatsiana herinaratra raha ny fanazavana izay noentiny Jirama. Toerana maro eto Andrenivohitra no nisy ny fahatapahan-jiro ny maraina teo. Nidina teny an-dalambe ary nandoro kodiarana ny mponina eny Itosy ny atoandro teo noho ny délestage lavareny izay matety pitranga. Toerana telo no nahitana fahavoazana ka anisan'izany ny fahatapahan'ny tarobian-jiro mitondra herinaratra miainga ao Ambohimanambola makany any amin'ny sous-station Tana Sud. Antony nahatonga ny fikortanan'ny famatsiana amin'ny toerana sasany teto Andrenivohitra raha ny fanazavana noentiny Jirama. Ny roso tamin'ny fanarenana izany avy hatrany moa ireo teknisianina eo anivon'ny Jirama. Ny toerana nisy ny fahavoazana moa zany dia ny amin'ny ray voalohany dia ry amin'ny Ambohimanambola amin'ny Jirama Ambohimanambola dia ny faharoa dia amin'ny kilomita lalana fa 4 kilometra eo miala amin'ny Jirama Ambohimanambola ary ny fahatelo ty moa zany ilay tsikaritra tonga dia anampidinina dia namboarina zany dia miala efa 5 kilometra zany miala ry Ambohimanambola ry ka dia tonga teto avy hatrany moa ny ekipa zany efa hatramin'ny maraina ka hatramin'izao zay dia miezaka manamboatra. Tamin'ny iray ora sasany mahery teo no vita ny asa fanarenana. Fotoana soma tsara tamin'ny iray ora sy 30 minitra teo tompoko ny asa tetỳ Paibato zany niteraka fahatapahana lava dia lava nanomboka andro maraina tamin'ny ora sasany manomboka tamin'izao ora zao. Totosa tamin'ny iray ora sy 30 minitra no afaka mifandray zany ireo sous-station anankiroa ny point d'interconnexion Ambohimanambola sy ny sous-station eny Anosizato io raha tsika mahita efa verina soa matsara ny tambazotra zany
Ary tamin'ny ray ora sy 7 minitra teo dia natsikelikely ny famatsiana herinaratra ao anatin'izany moa zany any amin'ny faritra Itosy iny tamin'ny ray ora sy 7 minitra no iverina tsapanay ary tsapanay tokoa ny faharetan'ny fahatapahana androany nefa moa dia olana ara-teknika no nitranga androany ka dia nezahana ny soroana koa izay hita tonga dia notanterahana moa izay hita fa misy ambana zany mety hisy ny fahatapahana ka izay no napaharitra ela kely an'ilay intervention ka dia amerenana fialan-tsiny tokoa tsapanay dia tsapanay ny fahasaronana sy ny fanaitainana tao anatin'izay fahatapahan-jiro tao anatin'ny ora maro zay ka efa miverina soamantsara izy zao ary ny jirama dia miezaka tsy akijanona misoroka sy manamboatra an'ireo fahasimbana mitranga tsy ampozina taorin'ny asa fanarenana izay dia efa niverina tsikelikely amin'ny lony ny famatsiana herinaratra amin'ireo toerana voakasiky ny fahatapahana. Fototry ny fampandrosoana ny fisian'ny angovo raha ny hevitry ny mpahitoekarena Faliery Ramakavelo nanome sosikevitra manoloana ny olana misy eo amin'ny fisitrahana herinaratra eto Madagasikara izay ny tenany. Ny anahy zany raha électricité jirama io dia hitako hoe tokony ho décentralisena. Tiako tenena amin'ilay décentralisation ohatran'ny hoe samy isaky ny région samy manana jirama. Ny antony tsy vitan'ny problème ny jirama tsy vitan'ny hoe délestage eto Antananarivo fa tena eraky Madagasikara mihitsy ny tena vitsikely ny manana courant nefa ny tena anisan'ny base ny fahampandrosoana dia io misy électricité io dia mahita mihitsy zany hoe amiko ny développement na firenena anankiray tsy développement any hoe Tananarivo dia Tamatavy dia Antsirabe les villes industrielles ireo zany nomena courant dia hoe mandeha Madagasikara marina aloha fa ny ville industrielle tsy maintsy misy courant betsaka satria misy industrie fa tokony hoe isaky ny district isaky ny fokotany tokony mahavita mametraka tsika centrale électrique ahafahan'ny olona manana électricité satria ditantsika me fa ny zavatra rehetrarehetra amin'izao mila électricité daholo tsika moa zany zao efa mbola tsy resahana akory any amin'ny internet ny any ivelany efa presque connecté daholo ny olona efa amin'ny internet ny tsika mbola électricité zany hoe ny tsika zany tena mbola hita hoe tena mbola taraiky be tsika amin'ny resaka fampandrosoana dia hitako hoe tsy vitany jirama nefa ny ampandrososo any Madagasikara aingany raha jirama rery fa tokony hoe manana autonomie ny ana moa dia hoe décentralisation ny hitako modèle mahafarana amidéveloppé amin'ny malagasy aingana indrindra ka rehefa atao zay décentralisation zay dia tokony isaky ny district isaky ny fokotany dia afaka manana fahefana manao ny jirama satria ny jirama efa structure tena ngeza be ilay jirama nefa firy-taona zay fahita fa perte foana ilay izy samy miteny solution any daholo fa tsy mety résolu mihitsy ilay izy hoe mila manao an'izao fa tsy tonga eo dia ohatrany hoe mahita an'ilay vola be lalaovin'ilay jirama dia ohatrany hoe tratrany ohatrany hoe mety mora tratra fakapana hoe profiter an'izay vola be zay zany mba ohatrany hoe azahoana intérêt dia nefa ilay izy koa efa hita mihitsy ny hoe ngeza Madagasikara tena midadasika loatra raha ny structure ny jirama eto Madagasikara dia za zany mahita mihitsy ny hoe na manao jirama telo efatra entreprise concurrente samy manana électricité dia zay vao mety tonga sainy jirama hoe ay misy fomba fiasa hafa kokoa afaka apetraka mba hoe sady mahazo herinaratra ny olona nefa mividy mora ary ny service clientèle mandeha tsara. Aorinany fanadinana baccalauréat dia manana safidy ny mpianatra na hanohy ny fianarana eto an-toerana na ihany koa manohy ny fianarana any ivelany. Misy hatrany ny fanampiany ireo tanora te-handrato fahalalana any ivelany. Fanadina Claude Rasolson sy Thierry Rakotoarson. Maro amin'ireo tanora malagasy no misafidy ny hanohy fianarana any ivelany rehefa misy ny enti-manana. Manampy ny tanora izay liana amin'izany ny PEF na ny parcours en France izay miara-miasa amin'ny université any Frantsa. Misy ny safidy na ny option roa eo anivon'ity ivitoeram-pampianarana ambony frantsay tsy miankina ity. Ny option voalohany ho an'ireo izay manana bac na bac frantsay na bac malagasy dia afaka manantona aty amin'ny PEF. Dia misy an'ilay amin'izay option voalohany izay zany misy an'ilay ataonay hoe 2+1 formule 2+1 zany hoe 2 ans à Madagascar 1 an en France. Les 2 ans à Madagascar zany manao première année sy deuxième année eto amin'ny PEF dia manohy any ivelany any France amin'izay université safidin'ny mpianatra
dia zay le 1 an en France. Ho an'ny master dia raha manana licence ianao zany dia le formule 1+1 indray no etsonay azy 1 an à Madagascar 1 an en France. Zany hoe miditra manao 4e année zany na M1 atao amin'ny PEF ianao dia avy eo ianao manohy M2 any amin'ilay université ny safidinao. Marihana fa ny PEF dia tsy midélivrer diplôme fa plateforme de préparation na terrain de préparation no ataonay atao amin'ny PEF. Zany hoe rehefa mandray an'le diplôme anao any ivelany ianao zany any France ianao zany mandray an'le licence na bachelor na master dia diplôme français reconnu par l'État. Dia ny option faharoa ny option faharoa azo hisafidianana dia ny le ho an'ny mpianatra zany tonga dia te handeha noho le fianarany any France fa tsy handalo atao amin'ny PEF. Amin'izay fotoana izay zany ny PEF indray dia accompagnement no ataon'ny PEF, zany hoe manomboka any amin'ny orientation zany ny safidiananao ny filière anao sy ny université anao mandrapatonga any amin'ny obtention du visa zany dia ny PEF no miaccompagner anao. Ny fanamorana izay fandehanana ankizy any ivelany izay arak'izany no antom-pisian'ny PEF. Maro ny tombony azo amin'izay fianarana any ivelany izay. Ny tombony zany voalohany indrindra aloha diplôme français zany le ho alain'ny ankizy any, diplôme français reconnu par l'État. Dia ny tombony faharoa koa zany dia en alternance stage et cours en salle zany ny fianarana any. Eto amin'ny PEF zany raha manao première année na deuxième année eto dia tsy misy ny stage en entreprise locale fa rehefa tonga any zany dia atao zay ny etsony zareo azy en alternance, zany hoe en alternance stage et cours en salle. Eny amin'ny Cap 3000 Andrahary no misy ny parcours en France na ny PEF. Adiola Raindanjy antsoina hoe Randrianarso Élysée, antsoina ihany koa hoe Yarisa no ataon'ny mpitandro filaminana Nazalambo amin'izao fotoana izao. Voaheloka higadra roa taona anita le général ny valan-javaboary ny Tsimbazaza teo aloha. Miantona manomboka androany faharoa ny volana aogositra kosa ny fitokonana tanterahan'ny syndicat rotonta eo anivon'ny ministera ny raharambahiny. Ary avetrany indray ireo vaovao tapatapany. Miantona nanomboka androany dia talata faharoa ny volana aogositra ny fitokonana tanterahan'ny syndicat rotonta eo anivon'ny ministera ny raharambahiny. Nanambara kosa nefa izy ireo fa ito hiverina amin'ny fitokonana raha tsy mamaly ny fangatahan'izy ireo ny fionana izay ho tontosaina ny alakamisy izao iarahana amin'ny fitondram-panjakana. Voaheloka higadra roa taona ny tale général ny valan-javaboary Tsimbazaza teo aloha. Tamin'ny volana novambra 2024 izy no nanomboka naray maso sy nanaovana fanadihadiana noho ny fanodikodiana mbola panjakana, fanomezana tombondahy ny olo-pantatra sy fanaparam-pahefana. Adiola Raindanjy Randrianarso Élysée antsoina hoe Yarisa no ataon'ny mpitandro filaminana Nazalambo amin'izao fotoana izao. Voalaza fa izy no lehiben'izy ireo nanafika sy nandoro velona ka nahafaty olona misy 3 tany Ambotarakely Ankazobe. Atao Belavabary Antsozorobe no finanana nahitana azy farany. Faritra 3 jours dia Antsozorobe, Ambotratrimo ary Ankazobe no toerana mety fandalovany. Fantatra ihany koa tetsan-dano izany fa lavon'ny bala ny mpitandro filaminana nandritra ny fifandonana teo amin'ny rotonta Laidiola antsoina hoe Rainilekely namany Yarisa androany tao Antanety commune Antsafilo. Vola 7 tapitrisa mahery no lasan'ity lehilahy ity rehefa nampiasa carte bancaire ny olo-kafa izy tamin'ny alalan'ny vente en ligne no nandaniny izany vola izany. Mikirakira sy mandalina ny teknôlôjia hita ao anaty internet ireny moa ity lehilahy ity ary tao no nangalany ilay larana carte bancaire n'olona hafa nampiasainy ilay vola tao anatin'ilay carte rehefa nalany 7 tapitrisa mahery izy. Gaga ilay tompon'ny carte fa mienatra ny volany ka nantany tany amin'ny banky. Nametraka fitoriana ny tompon'ilay carte ary rehefa natao ny fanadihadiana dia tratra ilay lehilahy nampiasa ilay carte bancaire. Ny ankinyelony moa ity farany rehefa voasambotry ny polisy. Mpitrandraka volamena 10 misy anotratra ny Izandary tao amin'ny ranony Menanara Fokotany Vohibola commune Iara district ny Vangaindrano miaraka amin'ny milina mandeha motera 3 mitroka sy manivana ny tany izay voararany lalàna fa tsy azo atao mihitsy. Mavesatra be ireo machine ireo ka nogiazana ao toerana ihany fa ny démarreur kosa no nentina mba tsy afahany mampiasa azy. Voatazona ho farafangana kosa ireo olona 10 mandrapatonga ny police de mine andray an-tanana ny rara.
androany maraina no niala tao antamponjina fianaran-tsoa misy ny ONG Enfant du Soleil izy dimy miravavy namony ainy nandritry ny lozany seho an-dranomasina raha nanatanteraka fialan-tsasatra tany Manakara ny alady lasa teo samy noentina monjy ny fiaviany avy izy ireo rehefa nirita tory alina atao antamponjina. Tsy nandalo fotsiny ny tranga fianjarany Angidimby ny tafika malagasy ny tranga ny volana Desambra araka amby 24 efa nisy ny fanadihadiana natao momba izany araka ny nambarany ministra ny fiarovam-pirenena ary ny tafika anabakabaka dia mametraka ho zava-dehibe hatrany ny fiarovana ny sidina amin'ny Angidimby ary nandray anjara tamina seminaire izay nokarakarain'ny Airbus manodidina izany. Vola Ravoavy sy Mami Rasamely. Efa vita ny fanadihadiana mikasika ny raharaha fianjeran'ny Angidimby ny tafika malagasy izay nitranga ny volana Desambra araka amby 24 araka nambarany ministra ny fiarovam-pirenena ny Général Rakotonirina Richard saingy mipetraka ho tsy ambarantelo izany. Mikasika ny fanadihadiana mikasika an'ireny Angidimby ireny dia efa mandeha atao efa vita raha ohatra ka azo lazaina an'izay ary zany moa misy tsy ambarantelo mikasika an'ireny loza mitranga amin'ny resaka fiaramanidina ireny satria mbola iarana ihany koa izy ireny amin'ny constructeur iarana izy ireny amin'ny compagnie d'assurance jerevana izy ireny amin'ny lefaka teknika rehetrarehetra ary zany dia amin'ny farany na amin'ny fitondram-panjakana zany na amin'ny mpanamboatran'ny Angidimby zany de société mpanao azy zany na koa amin'ny recherche internationale zany dia misy fijerevana an'izany miaraka. Tafiditra indrindra amin'ny fanatsarana ny fiarovana ny sidina amin'ny Angidimby ho an'ny civil sy miaramila ny Airbus dia nikarakara atrikasa miaraka amin'ireo mpisehatra momba ny sidina anabakabaka eto Madagasikara ka anisany nandray anjara tao anatin'izany avy amin'ny tafika anabakabaka malagasy. Tandrovana ny fandehanana ny amin'ny abakabaka hoe sécurité aérienne ary tena goavana tokoa izy io indrindra ho an'ny flotte aérienne rehetrarehetra ary ho antsika malagasy moa ankoatra ny compagnie aérienne zany dia ho an'ny tafika anabakabaka koa indrindrandrindra ary izay no mampatonga ny tafika anabakabaka mandray anjara feno amin'ity atrikasa mikasika ny sécurité aérienne ty satria mavesa-danja satria ain'olona no mety afoy raha sanatrika tsy misy ny fitandremana ary tsika dia tsy maintsy manaraka ihany koa ny fenitra iraisam-pirenena mikasika zany sécurité aérienne zany ho fanajana tanteraka ny fomba fiasa rehetrarehetra ny procédure rehetrarehetra amin'ny fomba fanamorina ny fiaramanidina zany na ny Angidimby nefa ihany koa amin'ny fiarovana ihany koa ny ain'olona anatin'izany fanamorina zany ary eo ihany koa ny aty amin'ny aéroport na ny aty amin'ny base aérienne zany ho fitsonjovana ihany koa ny fanidinana na ny fipetrahan'ireny fiaramanidina sy Angidimby ireny. Ity no fifampizarana traikefa voalohany momba ny sidina amin'ny Angidimby no tanterahany Airbus teto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ny atanjony fanitsin-drafitra izay atao eo anivon'ny tafika malagasy ny fanamafisana ny fiara-miasa amin'ireo firenena maro samihafa vokatry ny fiara-miasa trany teo amin'ny firenena Sinoa sy Madagasikara dia nanome fampitaovana ny fitoeram-pampianarana ny teny vahiny sy ny fifandraisana iraisam-pirenena eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ry zareo Sinoa. Vola Ravoavy sy Mami Rasamely. Taorin'ny famerenana ny fampianarana teny Sinoa teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena dia nanolotra fampitaovana ny fitoeram-pampianarana ny teny vahiny sy fifandraisana iraisam-pirenena eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ny masovoan'ny Chine eto Madagasikara omaly fitaovana izay ahitana solosaina miisa 4 sy imprimante roa. Ny tompon'andraikitry ny fiarovana eo anivon'ny masovo ny colonel Wang Tao no nanolotra izany tetsy Ampahibeny
ny ministra ny fiarovam-pirenena dia nankasitraka ny masevoan'ny Chine amin'ny fanomezana avy amin'ny Sinoa izay maneho ny fiara-miasa eo amin'ny firenena roa tonta. Nanambara ihany koa ny tompona andraikitry ny fiarovany masevoan'ny Chine eto Madagasikara fa feno 5 taona tamin'ity taona ity nitsangana ny tafibahoakan'ny Chine ka tao anatin'izay dia niara-ny asa taonany maro tamin'ny firenena malagasy izy ireo ary nivoatra trany izany ho izy. Antenaina fa hietsara trany ny fifandraisan'ny roa tonta indrindra ny ara-tafika. Natolotra ihany koa izao fitaovana izao ho fanehoana ny fiara-miasa akaiky misy eo amin'ny Chine sy Madagasikara izay maneho fa mpiara-miombonantoka ny firenena roa tonta. Anjaran'ny fitsarana no mamoaka didy mikasika ny fifidianana teo anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy hoy ny préfet de police ny Antananarivo. Fantatra ihany koa fa efa nametraka fitarainana momba ny zava-nitranga teny amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Akorondrano ny alady teo ny filan-kevim-pitantanana. Volaravoavy sy Mami Rasamuely. Ny fitsarany irery no afaka manapaka mikasika ny valin'ny fifidianana izay notanterahany teo anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy hoy ny préfecture de police d'Antananarivo ary tokony ametraka ny fitoriana eny anivon'ny fitsarana ny tsy afapo tamin'ny fifidianana farany teo notanterahany ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Ataoriana savorivory tao ministre amin'io Jesosy Mamonjy zany moa dia miandry ny fanjakana amin'ny fandaminana zareo. Fandaminana zareo samy zareo satria misy moa prévu par la constitution principe de séparation de l'État et de l'Église tsy afaka niditra lalina amin'ny organisation interne zay. Miandry zay tsy nisy ny fifanarana teo amin'izareo dia voatery niditra amin'ny fanjakana dia nametraka feuille de route zay consultena ny roa tonta nanamboarana feuille de route. Ny afara tamin'ny fifidianana tamin'le 16 iny tamin'le fifidianana teo iny zany le feuille de route mivoaka ny voka-pifidianana lany zany pasteur Raymond dia eo amin'izay fa contesteny miaraka amin'ny pasteur Gilbert zany le valim-pifidianana. Zay zany ny situation tao ka efa nahazo lycée Picé le pasteur Raymond. Nisy fangatahana zareo taty amin'ny préfecture hanafahana ny fifidianana fa izahay zany tsy manana droit une fois engagé le processus électoral tsy manana fahefana izahay hanafona ny fifidianana fa tsy maintsy ny fitsarana no afaka manafona an'iny na mamerina le fifidianana ka tokony mitory zareo miaraka amin'ny preuve à l'appui dia anjara fitsarana no mandinika le fitoriana zany. Manoloana ny korotana sy tora-gabrika nitranga tao amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Akorondrano ny alady lasa teo dia nisy ny fitoriana izay napetraka ny filan-kevim-pitantanana. Napetraka ara-dalàna moa zany ara-panjakana ny filoha vaovao ny conseil d'administration dia tamin'ny zava-niseho tamin'lazy zany dia efa nanao plainte zareo. Iny plainte iny zany dia afahana mandray fepetra manaraka zany raha mbola misy manakorotana ny fotoam-pivavahana izay ataony zareo zany manomboka amin'ny lahatso. Ny ao anivon'ny préfecture de police n'Antananarivo dia miantso ny tokony hanajana trano ny lalàna ao anatin'ny raharaha Jesosy Mamonjy. Trangam-piaramonina atrany mipaka ifotony ny hetsika tana maro ny fandriampahalemana izay tontosaina any Nosbe. Anisan'ny katsahana ao anatin'izany ny famongorana ny fivarotana sy ny fidorohana zava-mahadomelona ka mitoy ny azalambo atao amin'ireo izay manao izany. Karoana mafy ihany koa moa ireo atidoha ao ambadika ity tambazotra ity. Olona misy 10 misy rongony misy karazany 4 ary fitaovana fampiasa amin'ny fitsondromana no sarony mpitandro filaminana eo anivon'ny zandarmaria pirenena ao Nosbe tao amin'ny boriboritany sy Jamanjary nandritry ny herinandro nanaovana ny hetsika tanamaro ny fandriampahalemana. Zandarmy misy 12 no nahetsika andro aman'alina nandritra izany. Miavaka ny hetsika tamin'ity indray mitoraka ity. Mampiavaka ty opération ty dia miezaka zay mitady mpamarotra taloha zay miezaka misambotra le mpifoka sy le mpitsindrona. Fa amizao zay mba miezaka mijery ny atao hoe gros poisson. Ka ty ezaka ty mbola mitohy ary tsy hijanona raha tsy tonga amin'le tanjona antsika hoe milamina tsara ny vahoaka eto amin'ny faritra ny Nosbe. Ankatoko ny fialan-tsasatra sy fandraisana ny festival eto Nosbe dia efa vonona mieloha sy mandritra ireo aoriana izany ny mpitandro filaminana fa indritra ny zandarmaria pirenena hitandro ny fandriampahalemana ka mampitandro ny izay mety eo pefy.
zany hoe ny somaro izay andrasan'ny maro ka eto zay dia manome toky ho an'izay amonjy zay festival zay fa zay atao amin'ny gendarmerie pirenena zany dia hanao ny herinay izay azonay atao ary tsy ravoravo-tanana mandritrany izay festival zay mba azahoany vahoakan'ny Nosy Be iaina am-pilaminana ao anatin'izay ary zay koa dia mampitandrina izay mieritreritra hanao zavatra tsy manjary na andeha anakorotana dia zay dia mbola misaotra ny vahoakan'ny Nosy Be izay tsara sitrapo izay manome vaovao ara-potoana ary manome vaovao marina. Efa natolotra eo anivon'ny fitsarana izy 10 ireto ka nampidirina amponja vonjimaika ka miandry ny fitsarana. Mbola itoy ny hetsika hitety tanàna maromaro fa indritra ireo faritra mena sy ahina ao Nosy Be ary tsy tratra ny tanjona dia ny hoe Nosy Be milamina ary orava ny tambazotra ny zavad madomelona sy ny tsy fandriampahalemana. Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika afaka andray fifananana lehibe ara-panatanjahantena mifanandrify amin'ireo fotodrafitrasa misy ao an-toerana ny kianja Barea Mahamasina tafapetraka ny piste tartan ho an'ny taranja atletisme. Norbert Rakotomalala. Afaka andray fifananana raisam-pirenena eo amin'ny taranja atletisme ny kianja Stade Barea etsy Mahamasina. Vita tanteraka ny fametrahana ny piste tartan izay manaraka ny fenitra iraisam-pirenena farany napetraky ny IAF na ny fivondrona ny iraisam-pirenena ho an'ny fédération ny atletisme. Mirefy 700 metatra no manodidina ny kianja ahitana couloir 8 melanelana ray faingo 20 metatra avy arahana markazy fiaingana sy fametrahana afaka mandray mpilalao 7 kosa ho an'ny azakazaka 100 metatra. Mirefy 13 mm ny atevin'ny tartan izay napetraka ary sosina 4 metona no nametrahana azy. Misy ihany koa ny toerana fanaovana triple saut sy ny saut en longueur. Nanatanteraka ny fanamarinana ny fankataovana izany asa izany ny mpiandraikitra ny tetikasa kianja Barea Mahamasina izay notarihana Andriamatoa sekretera mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana Gérard Andriamanoisoa. Marina fa efa tafiditra ao anatin'ny fifanarahana voalohany tamin'ny tetikasa ny fametrahana ny piste tartan manodidina ny kianja filalaovana. Afaka mandray ireo lalao fifananana lehibe ara-panatanjahantena anatin'ny taranja atletisme mifanandrify amin'ireo fotodrafitrasa misy ao an-toerana ny kianja Barea Mahamasina iarahana amin'ny fédération malagasy ny atletisme ny famantaharana sy ny fampiasana izany. Dia ny vaovao mahakasika ny fanatanjahantena iny koa no netiko namarana tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Makasitraka anao izay nanaraka hatramin'ny farany, makasitraka ihany koa ny coiffure Charmel Beauté etsy Ampasapito nanamo tamin'ny taovolo sy ny tarehy mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lahy sy tompoko vavy. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.